16K d'abonné lesy baina de manino? Tsy manino. Merci beaucoup amin'ny sora betsaka anareo. Thank you so much, arigato gozaimasu, denki, gracias anareo za. Ouais, sorona mihitsy ty zavatra ty. Nareo hoe manana an'le namany reny, de le mbola tsy manomboka akoriny le ady, de efa misy levony entiny any laolo e, nefa rehefa tena manomboka io ady io, avy eo izy ny tsy hita voalohany ray avy eo. Ah, laolo e, aleoko miala moramora e. Mamakapandrina nefa ny andro efa misify. Tsy haiko nareo aloha rehefa nahita ady tany ivelany sy teto Madagasikara, fa ohatry ny tena hoe tsy mitovy mihitsy le izy. Za tsy miteny hoe ratsy ny eto Mada izy io, de misy miteny an'izany ndray eo, fa na ny ivelany rehefa hoe miady de tena hoe miady, efa ny antsika eto Madagasikara ohatry ny mbola présentation indray no mitranga. So you wanna fight, dick face son of a bitch? I'm not afraid of you, son of a bitch. I will kick your fucking smelly ass and you will feel that. Trust me. Alors tu veux te battre, sale fils de pute de merde? Allez, viens, je t'attends, sale fils de carotte, wesh. Viens. De ahoana, tsy mahalala anarako ngay lahy? Fa nga moa ty tsy njaka ny anarany lahy? Za ty natao hoe son le masturbateur. Fa ny zavatra tena tiako, de tiako mba interlycée ty. Tam'za lycée mantsy le mbola le mpijery combat be reny a, LMA vs LTC a, lycée Andohalo vs Sainte Famille, ndraidraidraidraidraidraidraidra. Fa za tam'ireny fotoana reny efa saika solo vaiky za, fa ny tena afaka fiziko mijery an'ireny rehefa misy ady reny, de mijery le olona ohatry zao. Nga leader, izy le mpitarika izy, sady izy de le mahafatra po be miadika hatramin'ny farany. Tsy miala izy, sady izy no mitarika lohan-darana, fa rehefa raikitra ny combat, izy tsy maintsy voavolo. Ilay mpitazona akanjo hafa mihitsy no tena tiana le any, nefa zavatra hafa indray no mitranga. Aiza zay nga olo ty jery fotsiny e? Le bandy mpampirisika fotsiny. Dommage olo ty tsy mandresy alahy zany io, mafy be alahy, zavatra efa hitako ny andiny endresy lahy bokosy. Le bandy mpanao atamba indray, de le miandry tompy fotsiny de mipoitra daholo. Mpamely de mitsoka. Le mpanala table ohatra ana. Aleo manavy tena, tsy namana io, tsy namana. Fa mahagaga anahy koa, rehefa vita le combat de tsy maintsy misy foana le bandy, de tsy maintsy milawika foana zany ny tokom-piainana. Na de efa voaketikety be ary izy tany am'le ady tany, de mbola maty be ihany izy mitantara ary am'le bandy akama, satria io bandy akama io tsy nahita. Zany hoe afaka mamorona zany za. Aiza e, nisy bandy ho atary fa nataoko nahazo mihitsy, nataoko nalala ny anarako mihitsy, fa za ray hoe le sy nitsikitsihan'le za zao ndray nitsikitsihan'le dala, tsy menatra mihitsy izy. Gozy ve le mbo mamy, fa nataoko nahazo ny anahy, nataoko nazoko ratsy iny, naketika rafaleko, nataoko nahazo mihitsy ny anahy. De fa maninona raha masonao no ohatry magana be, ohatry ny hoe voagedy be zany e? Aiza ka hita be ty za avy nampirehitra afo resy e. Ok, zay moa zalahy. De le miady amin'ny vava koa, fa maninona misy olona miady amin'ny vavy e? Zao ka, fa le miady amin'ny crotte de bouche iny, hitanareo le mampiady taimbava fotsiny nataony, de arahany teny ratsy kely sy geste magnifique to, de ohatry ny hoe izy ny tay be. Io tsy ankanavaka io, misy vehivavy, misy lehilahy, fa ny tena matanjaka amin'io de ny vehivavy. Raha hoe ady vavy zay dradradra, aiza manantona, aiza manantona, aiza manantona ty, fa zao mahazo an'lahy. Raha samy lehilahy indray no misy, de ohatry zao indray mipaozy le lehilahy reny. Izy raha zay lafa ratsy be lehilahy kely. Samy mitady anala le. Nofo mitapitoka. Tapitapy sa efa mamono kely tsika amin'izany. Efa mamono kely, ifandray kely. Vonjy oe! Aiza miady zany ry zareo, fa ataovy am-pilaminana foana. Misakafoana aloha e. De mbola misaotra betsaka anareo za tamin'le 16K d'abonné, fa tena hoe miakatra be, tena misaotra betsaka anareo, fa tena tsy nampoiziko le izy aloha. That's fucking crazy! De raha tianareo le vidéo any, de partageo, de takeo daholo le namana liana ady be reny, na le tamin'ny interlycée zany, n'iza n'iza, na le olona teneniko teo ambony teo a, takeo daholo ry zalahy na vehivavy hoe partageo max am'zay mba ho hitan'ny namanao le izy, de abonne-toi. Fa za aloha sûr hoe mety hisy mentionné, mety hisy mentionné amin'ny commentaire ao zao za amin'io. Za mantsy le mpitsoka. But what if we took our time? Slow it.